Ampitapitao. Ampitapitao. Fandaharany Radio Madagasikara. Arahanao eto amin'ny télévision malagasy. Iarahana amin'ireo solitena isam-paritra. Ampitapitao. Ampitana ny zava-misy sy ny tenan'ny mponina andavanandro. Amkafalina indray tompolasy tompo vavy no iarako aminao ato anatin'ity ampitapitao antsara ny televiziona malagasy sy ny radio Madagasikara ity ka asaina ampanajana ianao anaraka izany hatramin'ny farany. Avy hatranintsika dia ho any amin'iny distrika ny Maintirano iny ny lafim-baovao fahasalamana no entiny namana fanomezatsoa Marie Robine. Ampitapitao ary. Miarahaba ny mpiandra dia Madagasikara sy ny dieny televiziona malagasy ary miarabanareo mpiara-miasa rehetra ao anosy. Mitoy ny hetsika fisorohana ny valanaretina COVID-19 eto Maintirano. Araka ny vaovao ofisialy mantsy dia efa misy ny tranga eto amin'ny renivohitra faritra. Samy mandrainandraiky ny araka izany ny tsirairay ny fanentanana mitohy na amin'ny hanao manjery na amin'ny alohaloha. Ny avy aty amin'ny sampandram-paritra fahasalamam-bahoaka izay voavy nitolorana masika, savony ary gel hydroalcoolique avokoa mba ahafahan'izy ireo manatanteraka ny adidiny ampitoniana. Nahasoraka izany ihany koa mpanentana ara-pahasalamana izy ireo izay manentana sy manao ny andromaso ara-pahasalamana eny fotony. Ankoatr'izay, mahakasika ny fandrivana indray dia ankalazaina eto Maintirano rapitso zoma fahaenina amby roapolo volana marsa ny andro maneran-tany ho an'ny Isy araka izany ny fifaninanana tononkalo mahakasika ny lohahevitra arena Sarobidy-ndrano. Isy ihany koa ny karnavalina mandeha fiara, moto manodidina ny tanàna. Ny kabary fandimbiasan'ireo manam-pahefana eto an-toerana izay elanelany ny mpanakanto Badankoko. Ireo rehetra ireo no atao eo ampanarahana ireo mpipepetra ny ady ny fisorohana ny valanaretina COVID-19. Miara-miasa amin'ny sampandram-paritra ny rano moa amin'ny fanatanterahana fankalazana ny programme Access sy ny ONG Blue Ventures. Izay lazato-tsaina avy aty Maintirano fanomezatsoa Marie Robine ho any ampitapitao ny radio sy ny televiziona malagasy. Radio Madagasikara ao Maintirano FM 7.0 tebokaro megahertz. Feony melaky. Ankasitrany ianao Marie Robine napetan'iny vaovao indrindra moa fa ny lafiny fahasalamana tsy mitsatra trany itsika eto amin'ny televiziona malagasy sy ny radio Madagasikara manentana amin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana edina amin'ny COVID-19 izay satria efa vonombonao ny namana Raymond Jean Narcisse izay avy any amin'ny distrikany Tsiombe iny ampita amintsika ny lafiny fanabeazana. Ndao ary. Ya, ankasisanay nareo ao anosy eo favoranay ny antenne ary tsy sasatra ny miarahaba ny mpiain'ny radio Madagasikara sy ny televiziona malagasy. Betsaka ireo sehatrasa ahitana ny fidina ny Fonds de développement pour le développement eto Madagasikara indrindra ny aty amin'ny faritra Androy. Matetika moa raha vao resaka fidy no resahina dia fiavota no antsain'olona aty amin'ity toerana Androy ity. Ahitana an'izy ireo avokoa anefa raha vao resaka fanontsoana no tenenina. Araka izany, eo amin'ny resaka fanabeazana dia nahazo tombony indray ny aty amin'ny Siskony Tsiombe, Zap Anjapaly, EPP Behodatsy fa nahazo bâtiment anankiroa izay ahitana efitrano telo ny iray, efitrano roa ny faharoa, izay samy ahitana réfectoire sy latrine avokoa ireto bâtiment anankiroa ireto. Nasina fanavozana ihany koa ny ao amin'ny EPP Ampar miaraka amin'ny table banc. Kapetsaka rapitso zoma fahaenina amby roapolo marsa araka amby roapolo kosa ny vato fototry ny ireto efitrano ireto. Marina moa fa famatsiam-bola avy amin'ny norvégiana avokoa ireo bâtiment ireo. Ary no amafisy ny ingénieur ny fidy fa ao anatiny valopolo andro no anatanterahana ireto asa ireto. Any entreprise Longosoa sy Swapinay izay samy zanaky nyity farity avokoa no nahazo ity asa ity. Tsy noadany io ny lehibe ny fahatiava-diam-pianarana miandry soazana artisy no nisaotra ny fitonam-panjakana tamin'ny fahazahoana ireo bâtiment ireo ary ny ho amafisiny fa manao ezaka ny fitonam-panjakana ny amin'ny fampanosoana ny fanabeazana indrindra raha ity faritra Androy ity manokana no asianteny. Hanao ezaka ihany koa izy ny hanatsara ny kalitao ny fanabeazana aty Tsiombe
na dia minia mikipy aza ireo manaratsy amin'ny tambazotra sosialy maro samihafa. Ankoatr'izay na manatombo Noeline samy mamaraparana ny fanadinana telo volana faharoa avokoa ny mpianatra rehetra aty amin'ny sisikony Tsiombe. Fa hanao fialan-tsasatra amin'ny 17 marsa ho avy io. Izay no azo ampita sy ambara avy aty Tsiombe faritra Androy fenomana Ernest Raymond Zanarcis ho any ampitapitao ny radio sy ny televiziona malagasy. Radio Madagascar ao Tsiombe FM 101.2 radio feony manambovy. Tsiny any Tsiombe rery Raymond Zanarcis no anaovan'ny fitondram-panjakana ezaka amin'ny sehatry ny fanabeazana amin'ny fametrahana ireo fotodrafitrasa fa saika manerana ny nosy mihitsy satria efa ao amin'ny Antsoataribio ny namana Todosoa ao Patrick zay avy any Vangaindrano zay ampita amintsika ny trangam-piarahamonina aorin'izay dia ny namana Corina Rakotomavo zay avy any amin'ny district Anambanjy Ndahoary. Iray roapolo taona amin'ny trasana Angalatsadisa tao amin'ny fokotandanasana district Vangaindrano ka saika miarany ateveram-bahoaka efa teo am-piomanana ny hamono azy ny fokon'olona no tonga ny mpitandro filaminana nanao ny fampiresahana ka navositra ity tovolahy ity ary noentina natao famotorana aty amin'ny bureau-ny police pirenena eto Vangaindrano. Isan'ny tena nahatonga ireo fokon'olona nisotra mantsy ny fahasasarana matetika ity ranamana ity saingy tsy mahafay azy. Ny ao ananasana rahateo efa maro ny lasibaka amin'ny Halatsadisa ataony ka tonga amin'izao dingana saika hamoizana aina izao. Efa natolotry ny fampanaovana ity tovolahy ity taorian'ny famotorana nataony polisy azy ary efa mandray ny valiny asa ratsiny any Aponja. Manoloana ny tranga misy tahaka izao dia manaingana rehetra ny mpitandro filaminana mba tsy ho voasarika amin'ny fanaovana fitsaram-bahoaka satria voararany lalàna izany. Izay no azo ambara avy aty amin'ny distriktin'ny Vangaindrano. Ho an'ny apitapitaon'ny radio sy ny televiziona malagasy. Radio Madagascar ao Vangaindrano FM 101.2 MHz. Radio feony Menangara. Izay ny atany Vangaindrano fa ho any amin'ny district Anambanja iny tsika Corina Rakotomavo ny lafimovan'ny fahasalamana indrindra fa makasika ny ady ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny valana aretina COVID-19 no entsin'ny Corina Rakotomavo Ndahoary ampitapitao. Makasitraka anareo nosy napita ny antenne aty amin'ny distriktin'ny Ambanja marina tokoa izany fa tsy mitsaha mitombo ny isan'ny olona mitondra ny tsimikaretina COVID-19 aty amin'ny distriktin'ny Ambanja amin'izao fotoana izao. Nanomboka ny 20 febroary 2024 teo dia nahitana olona 720 mitondra ny coronavirus ka ny 730 nefa sitrana soamatsara 4 kosa no maty taty toerana tao anatin'ny iray volana ary 20 no manaraka fitsaboana ankehitriny. Tsaraka izany ny governoran'ny faritra Diana Daoud Arona Mariska raha nandalo teto Ambanja ka namory ny comité de vigilance eo ambany fitakian'ny lehiben'ny distriktin'ny Ambanja ny tsy maintsy handraisana andraikitra feno ho an'ireo rehetra izay mahakasika indrindra ny tsy fafehezana ny fitondrana sy fanapahana ny rojon'ny COVID-19 aty amin'ny distriktin'ny Ambanja izay. Isan'ny fepetra efa noraisina moa ny anafoanana ny tsena alakamisy toy ny izay tokony mandeha isaky ny alakamisy tahaka izao mba hifehezana ihany koa ny fiparitahan'ny coronavirus any amin'ireo commune rurale 13 manodidina ankoatra ny commune urbaine Ambanja. Fantatra mantsy izy nandritra ny tatitra nataon'ny docteur Paulin aty an-toerana lehiben'ny fampidi-pahasalamana Ambanja fa efa ahitana COVID-19 ihany koa amin'ny commune rurale Antsakomanondro sy ny commune rurale ny Jangoa amin'izao fotoana izao ary efa voaterina akatona ny sekoly EPP ao Jangoa noho ny fiparitana izay retina izay ka nofendrahana fanafody nadritra ny fiandohany ity herinandro ity. Amafisina ny fanaovana arovava orona na ny kasibosha izay mbola hita fa maro ireo olona izay tsy manao izany hatreto na dia efa maro aza ny fanentanana natao sy ny fanasaziana ataon'ny mpitandro ny filaminana. Manoloana ireo rehetra ireo dia amafisina araka izany ny fanentanana rehetra mba samy mitandrina ny tsirairay avy manoloana ity fiparitahan'ny COVID-19 aty amin'ny distriktin'ny Ambanja ity. Raha ny toro ankify no resana dia efa nikatona nanomboka omaly
izany fifamoivoizana mampitena ankifina sy nosy be izay no azo amin'ny tena avy aty amin'ny distrikany Ambanja raha ny toetrandro dia magnipikipoka tanteraka aty amin'ny distrikany Ambanja amin'izao fotoana izao. Belaza Christophe Corina Rakotomavo Ambanja ho an'ny ampitapitany radio sy ny televiziona malagasy. Radio Madagascar ao Ambanja FM 101.2 MHz. Feony Sambirano. Ho any amin'iny faritra Atsinanan'iny itsika ho any amin'ny distrikana Antanambamanampotsy Voloniana ampita amintsika ny vaovaony sosialy aorian'izay dia ny namana avy any Mahajanga Tsaliky no amarana izay ampita pitao antsika izay hitatitra ny trangam-piarahamonina raha efa vonimboninao ianao Voloniana izay solotenanay avy any amin'ny distrikana Antanambamanampotsy iny dia afaka miditra afitrany ndao ary ampita pitao. Makasitraka ny namana mpiara-miasa manenay aty amin'ny distrikana Antanambamanampotsy ny antena resaka sosialy sehatry ny vokabary efa hita fa miakatra tsikelikely ny vokabary antavy ho an'ny ato amin'ny distrikana Antanambamanampotsy na izany aza nefa mbola tsy ahitana fihenam-bidy ny vary eo ny rosakorana tatoato ao ihany koa ny fahasimban'ny akabetsahan'ny volovary antavy vokatry ny hainandro be loatra tamin'ny fotoana tokony ilana ny fambolena rotsakorana izay tsy ahivina hatrany fa mbola manodidina ny 500 sy 700 ariary ny kapokan'ny vary eo an'ny ato amin'ny distrikana Antanambamanampotsy resaka tontolo iainana eo amin'ny fambolena zanakazo dia ny fokon'olona Ambatoety fokotanina Ampasinambo komina Ambanivohitra Antanambamanampotsy no hiara entana amin'ny fambolena zanakazo amin'ny asabotsy ho avy izao hamatsy zanakazo ho azy ireo amin'izany ny avy eto amin'ny tompona andraikitry ny tontolo iainana aty antoerana ary saika ho tongany avokoa moa ireo tompona andraikitra isan'ambaratongany tarihiny ben'ny tanàna ny komina Ambanivohitra Antanambamanampotsy izay hamarananay azy ny eo amin'ny sehatry ny fanabeazana ao anatin'ny fanadinana fitsapampahaizana 3 volana faharoa avokoa ny mpampianatra sy ireo mpianatra rehetra amin'izao fotoana izao na avelom-bolo ho an'ny talentsy-sekoly etsy amin'ny CEG sy ny proviseur ny lycée ihany koa satria dia efa betsaka ireo ray aman-dreny mahatsapa ny hoavin'ny zanany eo amin'izay sehatry ny fampianarana izay ary izay no manosika azy ireo tonga maro tao anatin'ny fitovorian'ny ray aman-dren'ny mpianatra tatoato izay ny avy ato amin'ny distrikana Antanambamanampotsy Voloniana ho an'ny mpitapitao ny radio sy ny televiziona malagasy anosy ianareo. Radio Madagascar ao Antanambamanampotsy FM 99.2 MHz. Radio Feony Manampotsy. Ny trangam-piarahamonina any amin'iny renivohitra iny faritra Iboeny kosa no entin'ny namana Tsalika amintsika tao anatin'ity ampitapitao ny televiziona malagasy sy ny radio Madagascar ity satria moa mamefa famantarana ny teknisiana dia mbola tsy vonina ny fifandraisana amin'ireo mpiara-miasa any Mahajanga any araky ny efa nambarateo moa dia manam-baovao makasika ny trangam-piarahamonina ireo mpiara-miasa any amin'iny renivohitra iny faritra Iboeny iny satria efa ao ny namana Tsalika. Assalamu alaikum. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Misaotra anao namako tombon'olo iny RG Rosel Dauphin mahakasika an'izay trangam-piarahamonina izay moa dia andro 5 andro lasa izay taty Mahajanga nisy ankizilahy 2 5 taona eo izy 2 lahy reto no niady ny fandramatra rehefa raikitra niady totoondry ny fanaovan'izy 2 lahy dia namoaka antsy maranitra ny iray tamin'izy ireo ny tsantokantsy ny namany tamin'ny kibony vokany matsitradrano ny anankiray mazava ho azy moa fa noraisy ny mpitandro ny filaminana avy hatrany ilay nahafaty ny namany ary efa natolotra ny fitsarana ny raharaha manaraka resaka baolina kitra manoloana ny faharesen'ny Baria tany Etopia omaly ireny
dia maro moa no disy fanantenana satria nanantena fa onandresy ny ekipatsika malagasy tamin'izany fihaonana zany na dia zany na tsy zany dia mbola ambony ny moralin'izy ireo amin'izao fotoana zao satria mbola hisy ny match retour kanefa nisy ihany koa ny laza fa mafy sy enjana ny Ethiopia ny fanandrina tamintsika ka tsy tokony ho varimbariana ny mpilalao-tsika malagasy araka nambarany reto mpakafy baolina kitra ireto na izany na tsy izany tokony ho ambony hatrany moa ny moral fa ny baolina kitra hoy izy ireo dia henjana sy boribory tokoa saivina hoy ny sasany hoe Brésil ane malaza sy tena mahay ary atahorany zao tontolo zao sy antenainy sy atokisany zao tontolo zao kanefa mbola resy any hevitra terabary izao koa no hevitra ny mpakafy baolina kitra aty Mahajanga azadino ny baria ny mangataka tsodrano amin'ny Andriamatoa Amata filohan'ny kafy teo aloha azo lazaina fa azo manga ny baolina kitra malagasy ary mpamorona ny anaran'ny ekipa nasionaly fo baria amin'izao fotoana izao hevitra dolo moa izany rehetra zany raha tsara dia tsy maintsy tokony atao ankoatran'izay moa dia resaka sosialy banga iray indray ny reny mpampianan-janaka aty amin'ny faritany Mahajanga ny ambo tamin'ny maraina be teo alakamisy 5 mars 2024 ao Antananarivo Ramatoa Fatima Abdallah fantatry ny maro amin'ny anarana hoe nene vadina velandra tompokolahy Mosa Kely na Mosa Volamena na anabavy ny ex-ministre Hussein Abdallah raitapo aminy raha tompoko vavy Fatima Abdallah dite nene dia 19 taona izy ny ambo izao izay efa nisy aritina ny taiza azy ka nitsabo tena tao an-drenivohitry Madagasikara ao ity raha tompoko vavy ity dia manana tantara tsara soa alaina tahaka soa fianatra amin'ny fampianaran-janaka zay sy fampianarana ary fanohanana ny tanora izay ankiziny toezay dia tafita avokoa ohatra zanaka nateraky ny 5 mianaday dia tafita avokoa samy manana ny nahazo diplôme maîtrise mihoatra avokoa ary efa manana didy sy andraikitra daholo amin'izao fotoana izao saivina fa ity raha tompoko vavy ity ihany koa dia mpiompy sy mpamboly tao Besalampy tamin'ny fotoanandro nanana omby 500 loha mahery izy araky ny fandaram-potoanan'ny fianakaviany moa ny nofo mangatsika raha tompoko vavy Fatima Abdallah dia asitrika eto Mahajanga raha tamin'izao maraina izao no niainga tao an-drenivohitry ny Madagasikara ao araka izany moa ny fianakaviana manontolo dia miala tsiny amin'izay tsy tratra antso noho ny abetsahan-drano be loatra ilazana araka izany ny havana Mantsakaiza ao Soalala Besalampy Maintirano Ambanja de Goseres Antananarivo hatrany Toliara hatrany any Komoro na Frantsa fa tsy tratra antso izy ireo noho ny habetsahan-drano loatra zay zany no zava-misy aty Mahajanga raha ny fahasalamana moa dia miezaka amin'ny tompon'andraikitra aty an-toerana amin'izay fahasalamana izay ny barrière sanitaire isan-karazany tena henjana ny totoafo ny fanentanana amin'ny radio sy television na eny an-dalana aza tonga ny mpitandro filaminana mananatra ny olona mba hanao arovava sy orona ary anasa tanana matetika amin'ny savony sy rano na mampiasa gel désinfectant ary manaja ny elanelana farana de farany dia mbola fahasalamana filazana ho an'ny mpitantana tompom-panafody ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka dia manao fanisana ny tompom-panafody manerana ny nosy hatramin'ny 30 mars 2024 koa ilazana ny mpitantana tompom-panafody hanantona ny médecin inspecteur raha vao maheno an'izao antso zao ary hitondra ireto antotan-taratasy manaraka reto photocopie ny arrêté d'ouverture photocopie ny karapanondro firenena certificat de vie aoka ifampilaza zay zany no zava-misy aty Mahajanga namako tombonao liny RG Rossel miaraka amin'ny Dauphin sy Piaino ny Radio Madagasikara manerana n'izao tontolo zao ho nampitapitao ny Radio Madagasikara sy télévision malagasy Harona sy Voangiliminy ary Tsaliky Radio Madagascar ao Mahajanga FM 99.2 MHz feony bueno ambarikoanao valy partany bueno
dia izay vaovao nampitany namana tsaliky avy any Mahajanga izay anky tompoko klasy tompobavy no entinay manakatona ity ampita-potao an-tsary ny televizionna malagasy sy ny radio Madagasikara ity. Ankasitrahanay nao nanaraka izany hatramin'ny farany. Ankasitrahanay ihany koa ireo mpiara-miasa avy any Maintirano, Tsiombe, Vangaindrano, Ambanja, Antanambaomanampotsy ary Mahajanga ny fanometanana ka nahatotosa izany. Eo ihany koa ireo teknisiana avy amin'ny televizionna malagasy dia Julie Flavienne, Lalao Rafaravavy, Isa Mahavory, Naina Rakotondrafara, Ravo Andriambelo. Ny avy amin'ny radio Madagasikara kosa dia Rakoto Armanana Rochelle, Dauphin Ranarson ary Erjona Randimbervelo. Ny tena kosa mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko. Ampita-potao. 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 Fandaharany radio Madagasikara. Arahanao eto amin'ny televizionna malagasy. Iarahana amin'ireo solitena isam-paritra. Ampita-potao. Ampitana ny zava-misy sy ny fiainan'ny mponina andavanandro.